Fifaliana ho anay ny miaraka aminao anatin'izao fandaharana manokana izao. Miarahaba tompokolahy finaritra Tompokovavy, ao anatin'ny tontolon-kevitry ny fankalazana ny fetim-pirenena isika, firenena miresaka reny isika ao anatin'izay satria ny reny no loharanon'ny firenena. Holokoinay amin'ny alalan'ny kaontin'ny tononkalo ny fampitan-kafatra ao anatin'ity fandaharana manokana ity. Miaraka amiko eto ny mpanoratra sady renim-pianakaviana dia ny Vetso izany. Miarahaba anao ny Vetso. Miarahaba anao Raoeliarijao, miarahaba ihany koa antsika mpanaraka izao fandaharana izao. Marina tokoa izay voalaza izay, avy amin'ny teny hoe reny no niavian'ny teny hoe firenena. Ny reny moa izany inoana fa dia manana vetsovetsom-po ny amin'izay hoe reny maha reny azy izay, miantefa any amin'ny zanaka. Inona ary izany izao ny vetso ny vetso ao anatin'izay hoe maha reny izay? Fony vao nanambady ny tena, nitoe-jaza, dia izay no fifaliana tsaroako indrindra amin'izany hoe maha reny izany. Naheno ilay zaza nihetsika tao an-kibo. Sombin'ny aiko. Sy volana an-kibo no hitondrako anao ry zanako. Tena sarobidy amiko satria harenako, fananako. Atobako ho anao daholo na ny foko na ny saiko, ny adidiko ihany koa efaiko satria ianao ilay sombin'ny aiko, ianao ilay lalaiko. Tsapako ilay tongokely mandaka sy mitsipatsipaka, maneho amiko sahady fa faly ianao ka dia mibitaka. Ka na misasaka aza ny alina maheno anao mikofokofoka dia fifaliana ho ahy hatrany ny miarina amin'ny fo manohy indray ilay resadresaka sy ilay tafantsika roa. Ny fitsinjatsinjakao ao anaty kiboko ao no mampahery sy mampionona ity foko izay mitolona. Tsy tonga lafatra aho akory, oh ry zanako izay tiako, raha mitondra anao am-bolana, fa ny hany fifaliako dia mpifamatotra isika, iray ra, iray aina, ka n'iza n'iza alaim-panahy hanelingelina hanasaraka ny maha-mpianaka antsika dia hangaina hiala maina. Ny fisianao toy izao ao anaty kiboko ao no tena mahareny ahy, ka vetsoko sy dradraiko, ho kaloko sy hiraiko, fa ianao ilay tena tiako, ianao ilay sombin'ny aiko. Ny reny izay tia ny zanany dia mivavaka ho azy. Izay indrindra Nihalehibe ilay zaza tao an-kibo, nianatra tany an-tsekoly, fahazarako ny mivavaka ho azy ireo. Mitazana azy eo am-baravarankely ary manandratra vavaka mangina. Iny zanako any iny. Raiko masina any ambony ô, fotoana mety indrindra anio, hibitsiako aminao izay mba sentosentom-poko. izay rehetra anatiko ao. Ny angatahako aminao dia ny hijerenao manokana iny zanako any iny. Iny izy lasa nany manomana izay mety ho aviny. Aza avelanao ho kivy, aza avelanao ho lany ilay herim-po kely ananany sikinany any anatiny any. Tsinjovy raiko izy iny, raiso an-tanana ny diany dia ampafantaro azy izay mety hiafarany, ahafahany mifehy sy ahafahany manomana ireo vatsin-dalana ilainy amin'ny lalana mankany. Vao manomboka ny lalany fa mba raiso re ny tanany ahafahany mandingana sy miampita avy hatrany ary hiatrehany sahady ireo hantsana sy ady. Fantatrao loatra izy iny. Tsy hoe matotra dia manao ahoana na mbola zaza eny foana fa mila anao hanolo-tsaina, mila anao hiaraka aminy. Koa aza avelanao handalo ireo fitsapana sy fitiavana, ireo tambitamby sy anatranatra, ireo mety ho kapoka sy oroka izay nandalo rehetra taminy fa aoka ianao hitoetra aminy mba ho takany sy ho fantany izay hevitra fonosiny sy izay rehetra mety ho antony. Iny izy Tompo ô, aza avelanao hifidy izay lalan-dratsy mampivarina, fa tezao mba hiandany. amin'ny tsara sy ny marina. Aza avelanao hiroso na hanandrana akory izay rehetra mahafanina, fa avilio sy ahitsio mba ho tonga olom-banona. Mba omeo izay mety ho anjara sy sahaza mba ho azy, fa aza dia vesaranao izay mavesatra sy mafy sy ireo rehetra mety ho sazy. Na dia hoe eto an-tany fandalovana mora simba vetivety aza, dia any ka ny fanomezana izay antonony sy mety. Dia aza avelanao ho sina izy fa mba omeo ny fifaliana. Fa ny tena angatahako dia aza avela ho sondriana na variana hitanondrika ao anaty ady sarotra fa tolory azy ilay maharitra dia ilay toerany any an-danitra. Amen. Tsy fanao ny mitsipa-doha ny lakan'ny tana satria tsy nisy isika raha tsy teo ny ray aman-dreny. Satria ny ray sy ny reny no loharano nipoirana dia nodidian'ny Mpahary ny fanajana ny ray aman-dreny. Ary ny zanaka manaja ray aman-dreny dia ankasitrahan'Andriamanitra, tiany Andriamanitra ary Tsara tso-drano ihany koa. Hajao ny ray sy reny. Na inona ataony na inona, ray sy reny tsy hifanao tsinontsinona. Na antitra izy na mbola meva, ray sy reny tsy fanevateva. Na tanora izy na efa konka, ray sy reny sanatria tsy fanompa. Na mahantra izy ireny na manana, ray sy reny tsy fikapoka tanana. Na mahiratra izy na pahapahana, ray sy reny aza fitapitahana. Mari-koditra izy ireo ka mijaly, ray sy reny tsy fandao raha marary. Hianavaratra sa hianatsimo, ray sy reny tsy mba fanadino. Raha nambinina ianao ka tafita, ray sy reny aza ho tiana tsy hita. Ry tanora, raha te ho maro andro, hajao ireo nahitana masoandro. Hajao ireo nahitana masoandro. Tombony ho ahy manokana Raoeliarijao a, ny mbola fananako reny. Dada efa tsy eo intsony. Ny asan'ny ray aman-dreny dia asa masina. Napetrak'Andriamanitra tamin'izy ireo ny asa fanabeazana an'ireo ankizy. Mafy ny asan'ny raim-pianakaviana, ary amin'ity volana ity dia volana nankalazantsika ny fetin'ny Ray, izay indrindra no nametsovetsoko, nampikoriana ny penina ka nahatonga ilay hoe dadako. Dada ô! Hatrizay nahatsiarovako fa hoe dadako ianao dia tsisy izay mba hoe mitovy na sahala aminao. Fa ianao irery ihany no ilay tokana an-tany, ianao ilay tsisy andrombinana, ianao ilay tena nisahirana. Azo atao ny milaza fa tsy nety sasatra ianao? Tsy hoe rano nerika nifafy na hainandro be nigaina fa dia niasa lava izao. Ny zanakao sy ny asanao no porofo anankiray, tsy nisy iray izay hoe ankambo fa samy vitanao daholo. Tsy mba nisy hatak'andro. Tsy vitan'ny hoe avy niasa iny ianao dia iny indray fa hoe injao hatoritory maka aina fa tsy mandry eritreritra fa manampy avy hatrany an'i neny sy ny ankizy mitsangana na dia malaina manatanteraka ho tontosa ireo rehetra izay tsy vita mbola tokony hefaina. Tiako ny midera anao, oh ry dada izay modely, tsy nanary anay ianao, tsy namela anay ho irery, ho dradraiko hatraiza hatraiza fa tena dadako ianao. Ka n'iza n'iza, n'aiza n'aiza, tsy misy asoloko anao. Tena tiako ianao ry dada, tena tiako hatramin'ny farany. Tsy voakosoka ato am-poko, tsy ho lefy laza ny tantarany. Miatrika ny adim-piainana i Dada, mety mitomany ihany koa izy indraindray na dia tsy hitan'ny vady aman-janany aza. Noho izany mila hery Dada satria ihany koa lehilahy izy. Lehilahy lesy lehilahy. Ekeko fa mafy ny fiainana tany misy tafiotra mahatonga tomany fa raha mbola eto mandalo amin'izany. Fa tsy maintsy mitraka, mitolona sa mandrosoa aza kivy lehilahy lehilahy. Ny adidy eo miandry tsy azo takonana ny ankizy madinika ireo ny ankohonana tsy maintsy velomina tsy tapaka homana ka tsy maintsy mitraka mitolona sa mitsangana aza kivy lehilahy lehilahy. Herim-pon-dehilahy isika tsy vizana ny lalana tsara tsy maintsy tohizana na sarotra aza tsy maintsy ikirizana. Ka tsy maintsy mitraka, mitolona sa mitsikia aza kivy lehilahy leselahy. Lehilahy no noresahana tao anatin'ny tononkalo Raoeliarijao. Tsy ho azy ireo ihany izany fa niantefa tamiko ihany koa. Mafy ny ady atrehin'ireo raim-pianakaviana ireo. Ary mino aho fa manohana ny renim-pianakaviana foana izy. Mino aho fa manana fanafody atolotra ho antsika ray aman-dreny ianao. Ho antsika ray aman-dreny, ho an'ny rehetra ihany koa, ho an'ny mpianakavy ato an-tokantrano ato dia misy fanafody entintsika miatrika ny fiainantsika, entintsika miatrika ny fihaikana maro samihafa e. eo amin'ny fiainan'ny ankohonana. Fanafody izay tsy ho tadiavinao any amin'ny farmasia akory fa ao aminao ihany. Farmasian'ny fiainana. Fitiavana, oxygène atao be dia be, mamelona ny hery ny fiainana andeha. Alemem-panahy, aroharoina dia sotroina matetika, manaisotra mora ny fo tsy hilentika. Fandeferana, menaka manitra sady fanosotra, mora miaro ny fo tsy ho sosotra. Teny mamy, na fatrany kely aza tena mandaitra, manala ny ngidy ny fiaina-mafaitra. Tsikitsiky, indray maka molotra dia efa izy, io no fanefitra manala krizy. Fifaliana, hanina foana, tsy tapatapahana, maha tanora io ka tsara arahana. Finiavana, fanafody tsy adino rehefa miasa, mahatonga ho tontosa ny zava-kinasa. Fahatokiana, pilina iray tsy azo anombinana, mitondra ny herin'ny fahamarinana. Faharetana, sokay hohanina raha mila ho vizana, mampahery ny tena ho be fikirizana. Vavaka, intelo isan'andro io farafahakeliny, fa mikolo ny fo, ny fanahy sy ny heriny. Ho ahy manokana, tsy fanafody amin'ny maha fanafody azy fotsiny fa fisorohana ihany koa. Mbola ao anatin'ny ady tanteraka isika amin'izao fotoana izao, dia ny ady amin'ity valan'aretina maneran-tany ity. Izay indrindra no ilana ny vavaka entintsika miatrika izany. Vavaka ho an'ny tanindrazana. Ry Raiko masina any an-danitra ô, mbola indro aho velon'aina, salama vatana sy saina, afaka misaotra Anao. Koa dera saotra no atolotra satria tombon'andro vaovao natokana ho ahy sy ho anao. Mitalaho aho Tompo tsara ô, ho anay vahoaka Malagasy, aza atao very anjara re, aza avela angasiasy e! Raha ny helokay rehetra no sanatria efitrefitra mampisaraka aminao, mangata-pamelana re, aoka re mba ho fafana e! Manoloana ity trangan'aretina manerana ny vazan-tany, ny covid 19 na coronavirus izany, Tolory hery avy aminao. Kasiho amin'ny tananao mahery. Fehezo ny toe-javatra rehetra. Matoky anao izahay, tsy misy fepetra. Atafio anay rehetra ny fitoniana avy aminao, ny tebiteby sy ahiahy soloy maraina vaovao. Rahoviana ihany no hifarana izao olana eto an-tany izao? Mankasitraka sahady Tompo amin'ilay valim-panontaniana hoe, Izao no hiady fa ianareo kosa hangina. Mivavaka manokana ho an'ny filohanay, atolory azy ilay fahendrena hahaizany mitantana an'ity firenena. Omeo saina hendry izy, tolory fahalalana hampandroso an'i Gasikara. Ka tsy hisy ho diso anjara izahay Malagasy fa afaka hisitraka izay tena anjara. Mivavaka ihany koa aho ho anareo dokotera, tsy ho lavin'aretina anie sanatria tsy hianjera. Iriko tena mpanasitrana tokoa miaraka amin'ny fanampian'ilay Tsitoha. Mivavaka manokana aho ho antsika isan-tokantrano. Ny ran'Izy Tompo anie no tazana eo amin'ny tolàna, ny aretina rehetra handalo sy hiserana, tsy misy iray izay ho voakasika fa rafahasalamana no hanjaka sy hanerana. Ry Malagasy namako ô, mbola tsy tara raha androany, fa fotoana mety indrindra izao hibitsiako aminao hoe, raha toa tsy maintsy hihatra amiko sy aminao izao aretina izao, Mialoha indrindra izay an, dia andao havitranay indray ilay fihavanantsika amin'ilay Andriamanitra Ray. Raha sanatria tsy maintsy ho faty, dia handry am-piadanana satria maty vita fihavanana. Amen. Na eo aza ny ady an, tsy mahazo manao kivy isika satria ny fiainana mbola mitohy. Ary ilay Tompo izay mifehy ny toe-javatra rehetra ihany koa dia mampahery antsika. Aza kivy. Raha sendra ka maloka ny andro, manjombona tsisy masoandro, aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. Raha tsy tratra izay nokasaina, mba niezaka fa nodomaina. Aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. Raha tonga izay tsy fananana, ka tsy hita izay horaisin'ny tanana, aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. Raha niendaka izay nifikirana, miady irery ny tena sahirana, aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. Raha sendra sakaiza manody, mamitaka tsy mataho-tody, aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. Raha misy ny manendrikendrika, mitoraka sady manenjika, aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. Raha henatra tonga mipoaka ka masiaka ny vavam-bahoaka, ary ny vavam-bahoaka io tsy maintsy miteny hoe fa zao, aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. Raha nianika lalana avo, voadona ny tena ka lavo, miharena, aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. N'inon'inona onjan'ny fiainana, mamely mandratra fisainana, aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. Aza kivy fa mandalo izany, fa ny fiainana tsy androany ihany. Ao anatin'ny volana fankalazana ny nahazahoantsika Malagasy ny fahaleovantena isika. Ary sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah ho Andriamaniny. Taona maro lasa tokoa izay, nahaleo tena ny taninay. Nosy iray miavaka satria firenena voatahy sady hitondra fitahiana ho an'ny firenena hafa, izay ilay tsodrano natolotry ny Ray sanatria izay ho voafafa. Betsaka ny sedra, maro koa ireo tolona nandalovana sy niainan'ireo efa zokiolona, izay isika vao afaka mihaona toy izao, tra-pahavelomana tombon'andro vaovao. Tsapanao ve ry Malagasy namako fa firenena notsongaina, firenena voafidy ange ity nosintsika ity? Izay ilay teny efa voasoratra, izay no efa voalahatra. Fitiavana manokana, matoa izao sy ianao mbola afaka miriaria. Izy mihitsy no miteny hoe malalany isika. Izy mihitsy no nanandratra satria firenena masina isika. Izy mihitsy no nifidy satria rakitra soa azy isika. Izy mihitsy no miaro satria firenena lehibe sy mahery isika. Ary izy mihitsy no mitantana satria mahasaro-piaro azy isika. Soa fa nisy ireo tolona sy ireo tantara teo aloha. Lesona ho antsika aty aoriana koa ny tokony hananana ambo-po. Antsika i Madagasikara. Anjarantsika indray izao no mamelo-maso ny tantara. Malagasy aho, tia fandrosoana, tia ny tanindrazako, tsy avelako misy hanimbazimba fa nosy malalako. Moa misy anankiray amintsika tsy maniry ny handroso? Sanatria raha hisy izany. Koa miainga avy amiko, miainga avy aminao, avy amin'ny isam-batan'olona, ka raha Andriamanitra mihitsy no havela hanjaka, dia mivonona isika ho tompon-daka. Tsy ela isika dia ho tafita, raha izay ny teny filamatritsika. Ampitomboina ireo zavatra efa vita, Tompo Masina ô. Ireo mpitondra anay, indrindra ny filohanay, tolory saina hendry, kinga sy mahay, hitondrany ireto vahoaka, ho amin'ny fandrosoana sy ho amin'ny lala-marina. Hitarika azy ireo koa handroso tsy hivarina. Ka ny tsirairay higoka fifaliana, hisitraka fahasambarana, handrotsahanao fitahiana anie ny isam-baravarana. Izahay vahoaka entina anie ho vahoaka hendry satria sambatra izahay manana Anao ho Andriamanitray. Ka ny hery tsara miasa mangina avy amin'ny tsirairay anie ho fanilo miampita ho an'ireo taranakay, ho fitaratra izahay, ho modely ihany koa. Mino sy matoky izahay fa rehefa ho avy Ianao, ny Malagasy rehetra anie ho vonona hitsena Anao, ry Tompo Ray Tsitoha. Faniriako foana e. Faniriako hatrany, raha isika samy Malagasy no mifanampy, tsy misy ambony, tsy misy ambany. Iray isika, iray lalana, aoka tsy misy halangalana, iray ny tanjona, iray ny dia. I Gasikarantsika anie handroso hatrany ho doria. Amen. Tsy maintsy miasa mafy isika. ary miezaka mandrakariva ho fampandrosoana an'ity tanindrazantsika ity. Adidintsika izany. Kanefa ihany koa ny fitiavan-tanindrazana ho an'ny kristianina dia ny mivavaka ho an'ny tanindrazana, ny mivavaka ho an'ny firenena mandrakariva. Vavaka ho an'ny tanindrazana. Andriamanitro tahio ito taninay dia Madagasikara tanindrazanay fa eo aminao no itrotroanay ambavaka rehefa Malagasy tsy misy ankanavaka. Mba ho vahoaka ho feno fahendrena, ho lavitry ny sampy sy ny fitiavan-tena ka omeo fanahy fo sy saina vao atahorany sy anandratany ny anaranao. Andriamanitro tahio ireo manam-pahefana, ô ampijoroy ho mpanompo tan-dalàna ka tsy hikatsaka afa-tsy ny fahombiazana hampandroso marina ito tanindrazana. mba ho mpitondra feno fahendrena, ho lavitry ny sampy sy ny fitiavan-tena ka omeo fanahy fo sy saina vao atahorany sy anandratany ny anaranao. Andriamanitro tahio ireo mpitondra fivavahana ho mendrika, ho masina, ho ohatra arahana, ho mpitarika ny ondry hibanjina ny lanitra, hifantoka hampandroso ny Tenin'Andriamanitra, mba ho mpiandry feno fahendrena, ho lavitry ny sampy sy ny fitiavan-tena, ka omeo fanahy fo sy saina vao atahorany sy anandratany ny anaranao. Izany no tonom-bavaka tianay asandratra, meteza malivavaka ny nosinay ho sambatra, tsy hikiroso fa handroso ho tonga tany vao, ho nosy mendrika isandratan'ilay voninahitrao. Amen. Amen. Rehefa avy nivavaka ho an'ny tanindrazana isika, ho an'ny mpiray tanindrazana, andeha isika hanao ankamantatra, hamantatra olona anankiray ary hitondra ireto mpanaraka antsika ireto ho any amin'ny tontolon'ny fanantenana maharitra mandrakizay. Iza moa izy? Izy ange tsy mba nanana izay nandriny sy nialofany, nefa izy ilay Tompo. Izy koa tsy hoe nandranto fianarana ambony na nahazo diplaoma maro, kanefa izy dia mpampianatra. Izy koa tsy hoe akory nanamboatra fanafody nahasitrana, kanefa hono dia mpitsabo. Izy koa tsy mba nanana fitaovan'entiny ady, kanefa hono dia mpandresy. Fa ity no nahaontsy indrindra, Tsy mba meloka akory na nanao izay tsy nety kanefa novonoina, noratraina, nofantsihana mihitsy. Nihatra taminy avokoa ireo fampahoriana, niafara tamin'ny namantsihana azy tamin'ny hazo fijaliana. Ny mahagaga dia izao, izy mihitsy ilay nalevina tamin'izay fotoana izay, kanefa hono ankehitriny mbola miaina sady velona Mpisolovava ho antsika haharitra mandrakizay. Sambatra aho manana azy, reharehako izay, tsy avotsotro intsony fa alaiko ho ahy koa ny fony. Ilay Jesosy Kristy izay noresahanao izay. Ilay Jesosy Kristy izay Andriamanitra mahita ny zavatra rehetra. Hitany avokoa. Aza matahotra ianao fa Izy Tompo tsy mandao, Izy ange tsy marenina na koa mamono sofina amin'ireo talaonao sy ireo ranomasonao, Izy koa tsy jamba na minia tsy mahita ireo fahorianao, indrindra Izy koa tsy mangina amin'ireo fivavakao, hitany avokoa ireny, tena henony daholo, Izy no hanafaka anao amin'ireo ady sarotra tena mampihorohoro. Fa ny andrasany aminao dia ianao matoky Azy sady mino ireo atolony, tanteraho izay lazainy dia hilamina ny saina. Fitiavan'i Kristy avokoa izany rehetra izany. Ary izay fitiavan'i Kristy izay tsy takatry ny saina mihitsy hoe hatraiza no mety ho fetrany. Mbola tiany foana. Mahagaga fa zana efa niala, zana efa adala, mbola tiany foana. Mahagaga fa zana efa tetsy, zana efa resy, mbola tiany foana. Mahagaga fa zana efa tatsy, zana efa ratsy, mbola tiany foana. Mahagaga fa zana efa vita, zana efa tsy hita, mbola tiany foana. Mahagaga fa zana efa izao, zana efa tsy ao, mbola tiany foana. Mahagaga fa zana efa tonta, zana dia mpanota, mbola tiany foana. Satria re nahoana? Ny antony tsy haiko, tsy takatry ny saiko, tsy hitako hoe nahoana, fa mbola tiany foana. Rehefa mahatsapa an'ilay fitiavan'i Kristy izay aho, dia tapa-kevitra ny hanolo-tena ho Azy ary hanompo Azy hatramin'ny farany eo ambany fahasoavany. Hanompo Anao Jeso. N'iza n'iza hanenjika sy hanendrikendrika ny teniko efa hentitra, hanompo Anao Jeso. N'iza n'iza hiady sy handrabiraby ny ahy efa voady, hanompo Anao Jeso. Na iza hanadala na koa te hankahala, za ndray tsy miala, hanompo Anao Jeso. N'iza n'iza hihemotra, hiverina, hirenoka, za tsy miova fenitra, hanompo Anao Jeso. N'iza n'iza hijanona, angamba no hiranona, saiko ny ahy milamina, hanompo Anao Jeso. N'iza n'iza hilaza sy hivazavaza ny marina tsy rava ny baiboly izay hanompo anao Jesoa. N'iza n'iza handoro sy hanorotoro vonona hijoro hanompo anao Jesoa. N'iza n'iza hoa tsy hisy asaraka hanompo anao Jesoa anara-dia anao. Amen. Indramiko ity tenin'i Samoela izay voasoratra ao amin'ny Samoela voalohany toko fahafito andininy fahadimy mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ary hoy Samoela, Vorio ny Israely rehetra ho any Mizpa, dia hivavaka amin'i Jehovah ho anareo aho. Fivavako ho anao. Izao no hany tonom-bavako ka ventesiko ho anao. Enga anie ilay molotrao ka hitsiky foana ihany na dia tojo alahelo. Ka ny fanahinao koa tsy ho kivy sanatria fa afaka hizara fifaliana melovelo. Dia ilay finamananao tamin'ny hafa hatramin'izay ho zary lasa hazavana ahafahanao maneho ny maha ianao anao manokana ka hilazan'ny hafa hoe tsy manam-paharoa ianao fa ianao ilay tena tokana. Ilay fatokiana anananao dia hateza sy haharitra ka enga anie tsy ho kivy ianao fa hanafaka ny maro ao anaty ady sarotra. Ka raha sendra andro mafy dia enga anie ianao tsy hilofika fa afaka hampahery ireo rehetra mila ho very. Ianao anie no ilay masoandro hanazava manodidina ka ho toky sy fanantenana ho an'ireo izay tena trotraka sy ireo mamoy fo mazàna. Ho ampoka amin'ny fiainanao anie ilay fitiavan'Izy Tompo ka hahafahanao mizara, hanolotra sy hanome ary koa hikarakara ireo rehetra mila vonjy vesaran'olana mavesatra miasa saina sy milonjy. Izay no fivavako ho anao. Ny fanirianao rehetra anie ka ho tanteraka avokoa, aoka ho zava-misy marina ireo rehetra mahasoa, ka ho taratry ny hafa fa manana Azy ho Tompo ianao, Izy koa resy lahatra ka hivavaka ho anao. Amen. Andeha hotohizantsika izay vavaka nataon'i Vetso izay, hifampahery mandrakariva ao anatin'ny vavaka isika. Mivavaka aho. Mivavaka aho ho an'ireo tsy mino fa mbola ho avy ilay marainany. Mivavaka aho ho an'ireo tsy mino fa mbola hihiratra ny fiainany. Mivavaka aho ho an'ireo tsy mino fa mbola hiova ny tantarany. Mivavaka aho ho an'ireo tsy mino fa mbola hisandratra ny anarany. Fa koa mivavaka ho an'ny efa mino mba tsy ho very ny finoany. Mivavaka ho an'ny efa mino mba ny finoany ho lasa ambony. Mivavaka ho an'ny efa mino mba hitozo hatramin'ny farany. Mivavaka ho an'ny efa mino fa kely sisa dia ho anjarany. Feno tokoa izay tonom-bavaka izay Raoeliarijao. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, mino sy matoky izahay fa nipaka tany am-ponao izany vavaka nasandratra rehetra izany, hitondra fitahiana, hitondra fahasoavana ho an'ny vahoaka Malagasy rehetra anie ity fotoana androany ity. Ny fanirianay dia ny hananantsika mpiray tanindrazana finoana. Ilay finoana an'i Jesosy Kristy mahay ny zavatra rehetra ary ilay Jesosy Kristy ho avy tsy ho ela intsony eny amin'ny rahon'ny lanitra. Rehefa mino isika dia hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Dia ho hitanao ny voninahiny. Raha mino sy matoky anao, tsy angatak'andro fa izao, dia ho hitanao ny halebiazany, ho hitanao ny fahombiazany, ny olanao dia ho hitsahiny, dia ho hitanao ny voninahiny. Raha mino sy matoky anao, tsy angatak'andro fa izao, tsy misy sakana tsy ho afany, ny lalanao dia ho sokafany, ny fatotrao dia ho tapahiny, dia ho hitanao ny voninahiny. Raha mino sy matoky anao, tsy angatak'andro fa izao, ny entanao dia ho lanjainy, ny adinao dia ho vitainy, ny tahotrao dia ho roahiny. dia ho hitanao ny voninahiny. Raha mino sy matoky anao, tsy angatak'andro fa izao, ny vesatrao dia hamaivaniny, ny ratranao dia hositraniny, ny herinao dia ho hatanjahiny, dia ho hitanao ny voninahiny. Raha mino sy matoky anao, Tsy angatak'andro fa izao, ny otanao dia ho fotsiny, ny hanovanao dia tena tiany, omeny anao ny fanahiny, dia ho hitanao ny voninahiny. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, ho ahy manokana dia nianoka tanteraka tao anatin'izany kanto izany. Mino aho fa toy izany koa ianao? Fifaliana ho ahy tokoa niaraka tamintsika tamin'ity androany ity. Ny fanirianay manadahy dia ny ahitantsika mianakavy ny voninahitr'Andriamanitra ary mba ho entry ny voninahitra ny ny fiainan'ny isam-batan'olona amintsika ary ny fiainan'ny tanindrazantsika ihany koa. Izay ihany koa no mamarana izao fandaharana manokana androany izao. Samia ho tahian'Andriamanitra. Veloma tompoko.